Izaho akato ny fetin'ny faran'ny taona sy ny taombaovao izao tsy nanadino ireo olona sahirana sy ireo ankizy sahirana ao aminy ny fokotany ao asomanandrariny nisy ny fanomezana sakafo sy vatomamy ho azy ireo entina iaraha-mi faly noho ny fahatongavany asaramanitra. Ao anatin'izao fetin'ny krismasy sy ny taombaovao izao dia nahatsiaro manokana ireo fianakaviana sahirana eo amin'ny fokotanin'ny somanandrariny tompona andraikitra ka nisy ny fizarana vary sy laoka ary vatomamy ho an'ny ankizy. Mariana fa fanomezana avy amin'ny malala tanana eo atoerana ireo rehetra ireo izay mahatsiaro tokoa fa adidy amin'ny mpiaramonina sy mpiarabelona ihany koa.